Fahafito, vahaolana momba ny trano ionenana. Iarahana mahita moa fa ny ankabetsahan'ny Malagasy amin'izao fotoana izao dia tsy manana trano ionenana. Lasa mamofa trano, mindrana trano, eny fa tena na dia hanorina trano aza dia tsy vita. Mijaly izany isika amin'ny resaka trano ary be dia be ny olona andevozin'ny hofa-trano mandraka androany izao. Dia eto izany an, manao fanentanana anareo aho fa ny fanaka mpisorona izay aorin'i Jesosy eto Madagasikara dia manana projet izany, ohatran'ny nataon'ilay président tetezamita teo aloha iny, hoe nanao trano mora. Izahay koa izany manana projet amin'izao fotoana izao hanamboatra trano ohatran'ny trano mora ilay nataon'ilay président teo aloha iny an, ilay izy. Fa ny anay indray izany tsy ahofa fa tonga dia hoe rehefa vita izany ilay trano dia ho apetraka ao anatin'io trano io izany ny vahoakan'ny fanjakam-pisorona. Dia io izany samy manana kiraikiraiky izany ary hamboarina tsara ilay izy an, dia manana projet an'izay izany izahay amin'izao fotoana izao. Tsy ho ela izany tsika dia ho avotra amin'ny resaka trano fa ny fanjakam-pisorona izany dia hanome trano maimaim-poana anareo sady tsy vidiana no tsy ahofa fa omena anareo maimaim-poana. Izany tsy resaka propagande izany fa resaka projet-n'i Jesosy hanavotana antsika. Misaotra tompoko.